Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy dia ny ala izay malefaka hatrany no mandrafitra ny toetr'andro eto Madagasikara ary maina ny andro amin'ny ankapobeny afa-tsy ny any amin'ny faritra atsimo iny no ahitana orana ary mety ho arahan-kotroka izany afaka roa andro eo eo. Toy izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro Vao vinavina ho amin'ny rahampitso voalohan'ny volana septambra 2017. Ho amin'ny rahampitso maraina dia andrahona ny androny amin'ny faritanin'Antsiranana. Tahaka izay ihany koa ny faritanin'i Toamasina, ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia andrahona ny andro ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny faritr'i Taolagnaro iny tahaka izay ihany koa ny amin'ny faritr'i Melaky. Hanorana tandrifindrahona indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny faritra Nosy Be sy Sambirano ary ho maina ny andro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Ny mikasika ny maripana indray dia somary afa-pana isika eto Madagasikara. Ho amin'ny rahampitso maraina izao ny maripana ambany indrindra dia folo degre celsius any Vakinankaratra any, 13 degre ny faritanin'Antananarivo sy ny atitany amin'ny faritanin'i Fianarantsoa, ny amin'ny faritry morontsiraka kosa dia mihoatra ny 17 degre celsius avokoa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana ambony indrindra dia mananika hatrany amin'ny 33 degre celsius ny any amin'ny faritanin'i Mahajanga, mazava ho azy. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany kosa 24 na 25 degre, Ny faritanin'Antsiranana manodidina ny 30 na 32 degre celsius ary any amin'ny faritra atsimo dia manodidina ny 24 na 29 degre celsius. Dia omena fafapo mandrakariva ianao raha mikasa hiampita ranomasina. Hifandimby indray ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris any. Tahaka izay ihany koa any Milan sy Johannesburg ary ny faritr'i La Réunion. Hanoram-baratra any Bangkok, hanorana malefaka any Maurice sy Comores, Tahaka izay ihany koa ny faritr'i Nairobi ary ho lalovan-drahona ny faritr'i Seychelles. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azo naroso antsika ho an'ity alina ity manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.